mianatra eo atongotry Jesosy isan'andro. Falomerabantsika tsirairay avindray toga eto fandraisana lesona ho an'ny lehibe amin'ity alarobia ity manona fahasoavan'ny tompo atsika tsirairay avy izay manaraka ny fandraisana ny lesona eto ihany koa alohan'ny derantsika ny amin'ny lesona ny io dia vavaksika. Andriamanitra arainay tsara indrindra misaotra anao manokana izay mitaona anay hianatra ny teninao. Tompo irenay tokoa ianao raha hitoetra eo anivon'ny tokantrano misy anay ary mametraka ao ampelantananao ny hoavin'ny mpanomponao izay meny zao fandaran'izao. Irenay tokoa mba ho tanteraka aminy ane ilay teny fampanantenanao fiainanay fa olohany tokoa izay fa tsy ho rambony ary ianao dia ho hombanay sy hanilotsainanay sy hankahery anay amin'izay rehetra atao. Tompo eto izay ankehitriny handray ny teninao dia mety aiza ianao hiaraka aminay tokoa aminaran'i Jesosy amen. Lohatenin'ny lesonantsika androany dia manao hoe Filipo sy Natanaela. Avy any Betsaida, tanànan'i André sy i Petera manko i Filipo. Nahita Natanaela namany izy ary nitantarany momba an'i Jesosy taminy. Zanak'ondrin'Andriamanitra ozy izy niantsoiny Joana mpanao batisan'i Jesosy dia André nilaza tamin'i Petera fa nahita Mesia izy fa Filipo kosa nilaza azy hoe ilay nisoratan'i Mosesy tao amin'ny lalàna sy nisoratan'ny mpaminany. Sady nampino mihitsy ilay anarana hoe Jesosy avy any Nazareta. Na tonga ny Natanaela hanao fihetsika ohatrany hoe masika zany ny fandrenesana an'ilay anara-tanàna hoe Nazareta. Toa nisy hevitra nibahana mialoha momba an'ilay tanàna kelin'ny Nazareta tao an-tsain'i Natanaela ny nony fa tsy isy mpanjaka velively mihitsy hipoitra avy amin'io toerana tsy dia manao ahoana io. Majamba ny maso mora foana ny hevitra mibahana mialoha ka tsy ahitana ny olona arak'izay maha-izy azy marina manko. Toa fantatry Filipo angamba avy amin'ny resaka ny fanaovany mialoha tamin'ny Natanaela fa ny fomba mahomby izay ialana amin'ny hevitra mibahana mialoha dia tsy toa-kevitra tsara lahatra ara-pilôzofia zany na ara-teolojia ihany koa fa ny fanasana azy handray ny fahamarinana ho an'ny tenany manokana. Hoy fotsiny izy manao hoe andeha izaho ary izany indrindra ny nataony. Nandeha izy dia nahita izy. Tsy teo anelanelan'ny 170 sy ny 770 ny tsipirian'ny manan-danja momba ny namalian'i Natanaela ny fanasan'i Filipo kanefa nitsangana sy nandeha ihany izy mba izaho. Nahery noho ny hevitra nibahana tao an-tsainy fanananany tamin'i Filipo ka teo andalam-piovana ny fiainany manontolo nanomboka teo. Nanao teny tsara momba ny Natanaela Jesosy, niantso azy hoe Israelita izay tsy misy fitaka ao aminy, izay mifanohitra tanteraka amin'ny filazan'i Natanaela momba an'i Jesosy zany. Nanaitra ny Natanaela tokoa zany satria tsy mbola nahitan'i Jesosy izy talohan'io. Avy eo dia nilaza Jesosy fa nahita azy teo ambanin'ny aviavy ary io fanambarana kely io no nandresy lahatra ny Natanaela. Tamin'ny mason'Andriamanitra nahitan'i Jesosy an'i Natanaela nivavaka. Nikatsaka ny fahamarinany teo ambanin'ny hazo io dia niaiky Natanaela. Niantso an'i Jesosy hoe Raby, zanak'Andriamanitra izy, mpanjakan'i Israely hoy izay izy.
mario a fa ilay fanambarana ohatrany hoe kely no nitarika tamin'ny fiakem-pinoana lehibe de tena lehibe. Indraindray manko a ny fiheverantsika hoe zavatra ohatra kely ohatran'izao hoe de mety ahampiova olona na kasika olona ireny indrindra no hiasan'Andriamanitra satria tsy avy amin'ny alalan'ny fahaizany ny olona no mandresy lahatra azy fa avy amin'ny fanahin'Andriamanitra rery ihany. Ireny isika mba hakalesona amin'izany a ka rehefa manao asa fitoriana dia ho ambavaka sy ampitiavana hatrany. Amen. Rainay tsara indrisan-danitra mbola misaotra anao zay ny amin'izany teninao zany. Irinay tokoa dia mba ho mpanompo mahatoaka izay hitondra ny namanao eo aminao a ary tsy tsara azy ireny amin'ny ivelany fa tena mba hampitiavana fantatray fa raha ny herinay olombelona dia tsy mahavita ninninina fa raha ianao no miasa dia ho lehibe ny vokatry ny asa izay atao. Aminaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotra Jesosy isan'andro.